Ampiravoravoana lehibe ary ampifanina lehibe tokoa no iarabanantsika menakavy a manaraka ny fandarana izay rahantsika izay efa mahazatratsika sady efa lasa fiainantsika sady maro amintsika nefa manomboka matsapa zavatra ao anatin'izao fanarahana zao fandarana zao a matsapa fanasitranana matsapa fanafana matsapa hoe mandray zavatra avy any amin'ny tompo zany mihitsy mba fanirina hoe sika rehetrarehetra eo dia samy azo tombontsoa manokana amin'ny fianarana ny baiboly. Miarabanao pasteur. Manona ny fiadanan'ny tompo aminao pasteur Alvarez, miarabantsika. Arak'izay teninao zay pasteur dia tena fianarana baiboly no ataontsika eto. Izany hoe tsy hoe mamaky baiboly fotsiny fa mianatra mihitsy. Misy olona manko efa navita namaky ny baiboly hatrany amin'ny Genesis hatrany amin'ny Apocalypse. Ary misy olona rehefa navita namaky ny 4, 5, 10. Misy olona re isa taona izy manao fanamba mihitsy tsy maintsy mahavaky ny Genesis hatrany amin'ny Apocalypse isa taona. Fa ity zany tsy hoe mamaky tsika fa mianatra mihitsy hoe inona ny voalaza, inona ny voasoratra mandray lesontsika pasteur Alvarez. Mitena zay anao pasteur fa raha ny tantara no resantsika dia raha ny boky izay nosoratana mba hanohatra n'ity baiboly ity pasteur dia efa avolavitra avy ny Carleton amin'izao fotoana zao, avolavitra noho ny trano ankiray hatrany amin'ny 20 étage zany a raha lahatra zany ny boky, avolavitra noho izay ny tevony boky nentina nanoherana n'ity baiboly ity ilazana hoe zao ty na zao ty fa nivoka ny pasteur dia zao rava daholo reny boky reny a fa ty baiboly mbola mijoro ary mbola marina ary mbola velona ary mbola mena ary mbola azo iainana hatramin'ny anio. Iny ary a hiditra amin'izay fandalinana baiboly zay tsika hiditra amin'ny famakina teny ihany koa fa hivavaka ny tena koa alohan'izay dahoary raha eo misaotra anao zay satria dia matsiaro anay ianao ary mihevitra anay ianao dia niaro anay hatrany a nanao intervention niditra tsehatra teo amin'ny fiainanay impirimpiry tokoa ny fahavalo nikasa nisy ratsy anay nanao programme anisy ratsy anay nanao plan anisy ratsy anay tamin'ny alalan'ny zavatra maro samihafa fa tsy navelanao ho tanteraka ny sitrapony, tsy natolotra ho teo an-tanan'ny fahavalo izahay, tsy navelanao ho potika solevona fa ny tananao mahery ny elatry ny voromahery ozy ianao no nitondrako azy dia zany elatry ny voromahery zany no nitondranao anay, zany tananao mahery zany no nitondranao anay sy niarovanao anay ka natonga anay tompo ho mpandresy ny fahavalo izay nikasa andresy anay indray a izy ireo indray no resy, ny fahavalo izay nikasa nisy ratsy dia tsy navita na inona na inona fa vao maika niseho ny voninahitra ao. Maro be tompo ireo zanakao izay nandray fitahiana sy fahasoavana sy fiarovana taminao mijoro vavolombelona amin'izao fotoana izao ary izay tsiraray avy reto dia tsy diso anjara amin'izany koa dia misaotra be dehibe ianao Jesosy tompo fa ny teninao dia fiarovanao anay, ny teninao no mahavelona ny finoanay, ny teninao tompo no sabatra roa lela ahafahanay manapotika ny herin'ny fahavalo, manamotsamotsana ny herin'ny fahavalo koa dia ho tahina manokana indray tompo ty fotoanandroany ty ampitombo ny hery ara-panahy, ampatanjaka ny finoana, ampisokatra ny sainay, andraisinay fahasoavana indray a varavarana misokatra ao anay indray tompo zao fianarana ny teninao zao ka okany ho tahina izao fotoana zao a amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Tonga dia maki teny ary ny tena koa Exodus 7:20 manomboka amin'ny 1:7 ka hatramin'ny 5:20 izany lohateny dia manao hoe ny fiomanan'ny zanak'Israely alohany nanomezan'Andriamanitra azy ny lalàna. Ary hoy Jehovah tamin'ny Mosesy, indra aho makeo aminao ao anatin'ny rahona maizina mba ho ren'ny olona raha miteny aminao aho ka dia ino anao mandrakariva izy. Dia nambara Mosesy tamin'ny Jehovah ny tenin'ny olona. Ary hoy Jehovah tamin'ny Mosesy, mandehana ho eny amin'ny olona ka manamasina azy anio ampitso ary ampanasao ny fitafiana izy ary eo ka samy homana amin'ny andro fahatelo izy, fa amin'ny andro fahatelo dia nohidinan'i Jehovah eo mason'ny olona rehetra eo atapin'ny tendrombohitra Sinay. Dia anisy fefy manodidina ho an'ny olona ianao ka anao hoe mitandray may ianareo mba tsy hiakatra ao amin'ny tendrombohitra na hikasika ny sisiny akory aza, fa na iza mikasika ny tendrombohitra dia atao maty tokoa, tsy hisy tanana hikasika azy fa ho toroam-bato tokoa izy na ho tifirina tokoa
na biby na olona tsy mba ho velomina izy fa raha manao feo lava reny ny Anjomara dia vao hiakatra ao an-tendrombohitra izy dia nidina avy any an-tendrombohitra Mosesy ka nakeny amin'ny olona dia nanamasina ny olona izy ka samy nanasa ny fitafiny ary hoy izy tamin'ny olona miomana ianareo ho amin'ny andro fahatelo aza manakaiky vehivavy akory ary noho tamin'ny marainy andro fahatelo dia nisy kotrokorana sy elatra ary rahona matevina teo amin'ny tendrombohitra ary nisy feon'Anjomara mafy indrindra dia torakovitra ny olona rehetra izay teo atoby ary Mosesy nitondra ny olona nivoaka teo atoby mba hiona amin'Andriamanitra dia nijanona teo ambodiny tendrombohitra izy ary ny tendrombohitra Sinay ny voatsetroka avokoa satria Jehova nidina teo amboniny tao anaty afo dia niakatra ny setroka tahaka ny setroky ny lafaoro lehibe ary niororo mafy ny tendrombohitra Sinay rehetra ary rehefa nitsofina ny Anjomara ka nidradradratra dia niteny Mosesy ary Andriamanitra namaly feo azy ary Jehova nidina nakeo tendrombohitra Sinay dia teo tapon'ny tendrombohitra ary Jehova niantso Mosesy akeo tapon'ny tendrombohitra dia niakatra Mosesy ary hoy Jehova tamin'ny Mosesy midina ka apeperi ny olona fa ndrao hisisika ao amin'ny Jehova izy mba hijery ka hafatesana maro ary io ka misorona koa izay manakaiky an Jehova hanamasina ny tenany fa ndrao himaona hamely azy Jehova ary Mosesy tamin'ny olona ary Mosesy tamin'ny Jehova tsy mahazo miakatra eto amin'ny tendrombohitra Sinay ny olona fa ianao nandidy anay ka nanao hoe fefeno tendrombohitra ka masino izy ary hoy Jehova taminy mandehana midina nefa mikara ianao ka ento hiaraka aminao Arona fa nipisorona sy ny olona dia aza vela hisisika hiakatra ho ao amin'ny Jehova fa ndrao haringana izy ary Mosesy dia nidina nakeny amin'ny olona ka niteny taminy pasteur ia zava-dehibe zay pasteur Alvarez izay ity Exodus toko fahasivy ty moa manomboka amin'ny andinin'ny fahasivy dia miresaka indrindra ny fisehoan'Andriamanitra fisehoan'Andriamanitra misy isan-karazany moa zany pasteur ny fomba hisehoan'Andriamanitra zany hitenenan'Andriamanitra amin'ny olona hitenenan'Andriamanitra amin'ny olona misy fotoan'Andriamanitra miteny amin'ny olona mitoroteny tahaka zao amina fampianarana na amina toroteny Andriamanitra miteny reny marina fa ohatrany hoe pasteur Hertina no hitanao eo pasteur Alvarez pasteur anao ambony pilipitra no mitoroteny aminao ny pasteur anao fa ny tena marina zany pasteur afatra Andriamanitra no entiny reny pasteur reny ka Andriamanitra miteny reny zay zao anankiray faharoa anisan'ny tenenan'Andriamanitra dia amin'ny famakianao Baiboly ianao mamaky Baiboly ao dia misy teny voarayanao ao reny koa dia fa anisan'le hoe Andriamanitra miteny amin'ny olona ireny fahatelo mety amin'ny alalana boky ihany koa hoe ianao mamakimaky boky eo dia boky mahakasika filazantsara zany dia nandray fampianarana ianao nandray teny reny Andriamanitra miteny mety boky na gazety na tsy fantaro Andriamanitra miteny reny mety misy fotoana koa indrindrandrindra amin'izao vanim-potoana iainantsika zao zany pasteur Alvarez Jehova tsy misy eo mivantana intsony reny zany tena miteny amin'ny olona zany hoe Jesosy miseho zany Andriamanitra miseho zany tsy misy an'izany misy eo mivantana tena tsy possible zany pasteur Alvarez fa ny misy dia ny hoe fanahy masina afaka miteny aminao fa ny hoe Andriamanitra iseho amin'ny maha-Andriamanitra azy tsy possible zany tsy possible zany na i Mosesy aza tsy mbola afaka nahita ny tarehan'Andriamanitra na Elipaminany ary nisy fotoana Elipaminany nangataka mihitsy hoe ndao nefa kitsika ataoko ny bokin'ny ino izy ty mpanjaka voalohany dia nangataka i mpanjaka voalohany toko fahasivy dia eo amin'ny andininy fa raiky ambin'ny folo andiny fa raiky ambin'ny folo vakeo
aro Jehova mivoa ka mitsangana ambony tendrombohitra eo anatrehan'i Jehova ary indro no nandalo Jehova ka nisy rivotra be sady nahery namakivaky ny tendrombohitra sy nanorotoro ny aram-bato teo manoloan'i Jehova nefa Jehova tsy tao amin'ny rivotra ary manarakaraka ny rivotra nisy horohotany nefa Jehova tsy tao amin'ny horohotany ary manarakaraka ny horohotany nisy afo nefa Jehova tsy tao amin'ny afo ary manarakaraka ny afo nisy feo mitsoka malemy ary raha ren'ny Eli zany dia nosaronany kapoty ny tavany ary nivoaka izy ka nijanona teo ambavazoy ary indro nisy feo nakao aminy nanao hoe manao inona ty anao re Eli jerenao tsara Jehova rehefa miseho eto tena amina fomba mavesatra be mihitsy ny sehon'Andriamanitra zany jerenao tsara ozy izy voalaza baiboly eto hoe ary indro nandalo Jehova ka nisy rivotra be sady mahery namakivaky ny tendrombohitra rivotra be sady nahery azonao zany zany Andriamanitra rehefa manomboka miseho tsy possible zany ny ahitanao ny tarehany na ahitanao ny fasiny rivotra be dia namakivaky tendrombohitra dia jerenao nanorotoro ny aram-bato teo manoloan'i Jehova zany hoe reny le aram-bato be le vato lampy be reny tratran'le rivotra mitresatresaka mihitsy nefa mbola tsy Andriamanitra mitrangy zany dia manarakaraka azy teo alohan'i Jehova izy nefa Jehova tsy tao anatin'ny rivotra ary narakaraka ny rivotra dia nisy horohorotany jerenao tsara ny fomba fisehoan'Andriamanitra vita le rivotra be nanorotoro aram-bato teo dia nisy horohorotany tsy haiko na any amin'ny 4 degré Richter zany na 4 fa tena niovitrovotra ny tany dia nanarakaraka azy toy izy hoe ary nanarakaraka ny rivotra dia nisy horohorotany nefa Jehova tsy tao anatin'ny horohorotany ary nanarakaraka ny horohorotany dia nisy afo nefa Jehova tsy tao anatin'ny afo ary nanarakaraka ny afo dia nisy feo nitsoka malemy nanarakaraka ny horohorotany dia mbola nisy afo be indray fisehoan'Andriamanitra daholo zany rehefa iseho amin'ny olona izy ary tsisy olona mahazaka jerenao ny eo amin'ny andininy faraky amin'ny telopolo telo ambin'ny folo ary raha reny Eli zany dia nosaronany ny kapoty ny tavany ary nivoaka izy ka nijanona teo ambavazoy raha voarehany Eli zany fisehoan'Andriamanitra zany dia tsy maintsy nanarona ny tarehany izy fa tsy possible afaka mijery an'izany ny mason'ny olona azonao indray andro koa mosetry fa tsy taditiko ilay ten'Andriamanitra iny hoe raha mahita fiteo masonao izy mba hampahita ny voninahitra ao amin'ny numéro 33 amin'ny numéro 33 mba avakio kely ny pasteur numéro 33 izay zany mba nangataka i mosesy hoe tsy mety tsy ato zay mety tsy atao numéro 33 zay nangataka mosesy hoe raha mba mahita Exodus 33 zafady Exodus 33 avakio kely andininy fa fahita amby folo andiny fa vala amby folo ary Mosesy mba hampahitao ny voninahitra ao fa ho kosa Jehova izao mpandalo ny fahatsarako rehetra eo anatrehanao ka nohona ny anaran'i Jehova eo anatrehanao fa hiandra zay hiantrako ao ary amindra fo am'izay mindrako fo ary koa izy tsy mahazo mahita ny tavako ianao fa tsy misy olona mahita ahy ka ho velona zay Mosesy zany mba nangataka eo amin'ny andiny fa vala amby folo ary Mosesy mba hampahitao ny voninahitra ao mba hampahitao ny voninahitra ao fa io kosa Jehova izaho ampandalo ny fahatsarako no ampandaloviko eo anatrenao ny fahatsarako rehetra ozy izy eo anatrenao ka anonona ny anaran'i Jehova eo anatrenao fa hiantra zay hiantrako ary amindra fo am'izay amindrako fo fa io koa izy hoy Jehova izy zany tsy mahazo mahita ny tavako ianao fa tsy misy olona mahita ka ho velona tsy indrin'Andriamanitra tsara tsy misy olona hita ny tavako ka ho velona dia hoy Jehova indro misy fitoerana eo anilako dia hijanony eo ambony aram-bato ianao ko raha mandalo ny voninahitro dia ataoko tsy afa-tsy ny aram-bato ianao ka hosaromako ny tanako ianao mandra-pandaloko dia hanasotra ny tanako aho ka hitany voako ianao fa nitavako tsy ho hitanao azanao zany tena eo zany no lesonao mihitsika hoe amin'ireny le olona milaza miteny hoe nahitany Jehova ny teny tamiko Jehova niseho tamiko Jehova tamin'ny alina niresaka tamiko izy zao ny tarehany fa zany endrik'Andriamanitra zany tsy possible ny ahitanao azy tsy possible zany fisehoan'Andriamanitra zany zavatra tsy zakan'olona zany raha miseho aminy i Mosesy aza tena hoe nanaovan'Andriamanitra
nampanaovan'andriamanitra miracle mosesy tena olona akaiky de akaiky an'andriamanitra nefa tsy navelan'andriamanitra hitany tarehany elipaminany zany na vita eritserety pasteur elipaminany na vita ny teny ny orany hoe mitsahatra ianao telotona sy tapany de nijanona io nangataka andray eli hoe milatsaka de nilatsaka io fa izao ny nagaga tsy navelan'andriamanitra ny ona tamin'ny fakahita tava tamin'ny elipaminany fa le voninahits'andriamanitra momba ny mosesy de zao ny tenin'andriamanitra amin'ny Deutéronomie 34:10 ary tsy nisy mpaminany intsony niseho teo amin'ny Israely tahaka ny mosesy zay fantatry Jehovah ny fanatrika zay tena afaka fanatrika zay afaka ny fanatrika mosesy zany nefa le zany ny fanatrika zany aza tsy afaka fanatrika ohatry zao fa ny voany no hitany na hoe mba sendra hoe mba mifehoany fotsiny de mandalo izy fa amin'izao zany mampitandryntsika ami'ireny le olona le hoe nisehony Jehovah nisehony Jesosy fa reny tena fitaka ny ambadika reny pasteur mety possible mety hoe anjely iresaka aminao na mety hoe ary fanahy masina ianao iteny aminao fa na Jesosy zany ary manko Jesosy zanak'Andriamanitra vakitsika inge atao amin'ny jerenao nge atao amin'ny apocalypse pasteur apocalypse toko voalohany eo amin'ny andininy fafely izy iny ahitanao ny eo amin'ny andininy faharoambefolo mindiny faharoambefolo vakeo pasteur andiny faharoambefolo dia nitodika aho ny zala ifeony teny tamiko ka rehefa nitodika aho dia nahita fanaovanjiro volamena fito ary teo voan'ny fanaovanjiro dia nisy anankiray tahaka ny zanak'olona ny akanjo lava hatrany atongony sady nisikina fisikinam-bolamena teo amin'ny tratrany ary ny lohany sy ny volony dia fotsy tahaka ny volon'ondry fotsy dia tahaka ny oram-panala ary ny masony dia tahaka ny lelafo ary ny tongony dia varana manganohany ohatra ilay voadio teo amin'ny fandrindrena iny ary ny feo dia tahaka ny firondrony rano be ary ny tanakitana fito teny an-tanana kavanana izy ary ny sabatra maranitra roa lela ny voaka teo ambavany ary ny tarehany dia tahaka ny masoandro mamirapiratra amin'ny heriny jerenao tsara hoe ny tarehany dia tahaka n'ino izy masoandro mamirapiratra amin'ny heriny ainao tsara zany hoe masoandro mamirapiratra amin'ny heriny zany fa eo amin'ny firy eo zany ny amin'ny 12 taondro zany amin'ny 12 taondro alina le tena mamirapiratra amin'ny tatao vovonana iny zany pasteur ny fisehony Jesosy hita ijon'ny apôstôly dia nahita azy tsy izy akory fa Jesosy manko ty hitany ty Jesosy io noho ny teny aminy hoe ny fise eo ny andiny fasivany vakeo ny lohateny andiny fasivy ny fisehony voninahitry Kristy ny fisehony voninahitry Kristy na de ijon'ny apôstôly ara ijon'ny apôstôly tsy izy akory pasteur Alvarez fa ilay lehilahy niakinakina teo tratran'i Jesosy fony fahavelony azonao fony Jesosy mbola aranofo tamin'ny Jesosy mbola nofo mbola azo hitany tarehany tamin'ny Jesosy mbola nofo azo tsongotsongony izy azo iankiankinana fa rehefa maty izy ka nitsangana tamaka dia naka ny toeran'Andriamanitra naka ny toerana mahandriamanitra azy ka rehefa naka ny toerana mahandriamanitra azy izy dia nitarehany io ohatra ny masoandro amin'ny heriny ary dia vakeo ane andiny fafito amby folo apocalypse toko voalohany andiny fafito amby folo ary raha nahita azy aho dia lavo ny akohaka tahaka ny maty teo anolohany tongany fa izy nanendry ahy tamin'ny tany anakavanana ka nanao hoe aza matahotra izao ny voalohany sy farany dia ilay velona efa maty aho nefa velona nefa indro velona mandrakizay zay jererinao izy io moa Jesosy io raha vao nahita azy John manko efa zatra n'le niakinakina teo tratra ny fony izy mbola Jesosy aranofo dia mifandrairare taminy fa tamin'ity izy efa naka ny toerana mahandriamanitra dia vao nahita azy John apôstôly dia tonga dia nikarapoka tamin'ny tany zatiny hoe tsy possible nijerenao nitarehan'izany Andriamanitra zany nijerenao niendrika zany Jesosy zany tsy possible zany ary na dia na i mosesy zany na i atoko pasteur misy an'ny Paoly apôstôly zay rehefa niva vakeo dia nisehony Jesosy amin'ny asan'ny apôstôly toko fasivy andininy favalo ary Saoly nitsangana tamin'ny tany ary rehefa nahira ny masony dia tsy nahita na inona na inona izy ary ireo nitantana azy dia nitondra azy eo any Damaskosy ary tsy nahita izy atelona sady tsy nihinana tsy nisotro efa niona tamin'i Jesosy zany andiny fadimika matena mazavazava koa ary hoy izy iza moa ianao tompoko
dia hoy izy izao ny jesosy zay enjenao fa mitsanganaka makanisa amin'ny tanàna dia olazaina aminao zay mety ataonao zany hoe Saoly zany tonga dia tsy nahita fa tonga dia jambena ny masony namirapiratra be dia nay Daniel koa paster nahitan'io voninahitran'Andriamanitra anyseho le tiana ho tenenina zany dia zao aloha lesonareo voalohany a mila mitandrina itsika lay mieritreritra hoe nisehon'i Jesosy tamin'ny alina niretsaka tamiko Jesosy izao ny lazain'i Jesosy izao ny lazain'i Jehova ny endriny mihitsy ny hitako ohatr'izao ny tarehany ohatr'izao ny paoziny fa Jesosy rehefa miseho amin'izao vanim-potoana izao pasteur Alvarez dia tsy ohatran'le tamin'ny filma intsony izy rehefa miseho rehefa miseho Jesosy dia tsy amin'le sary ohatran'le amin'ny sary hitantsika amin'ny peta-drindriny reny hoe io ny Jesosy na hitantsika amin'ny Facebook reny le hoe moty hava ianao i Jesosy amin'izao fotoana izao tsy nofo amandray intsony ohatrantsika izao fa efa naka ny toerana mahandriamanitra azy azonao ka raha misy olona miteny manao hoe misy eo tamiko ny tompo ohatran'le tamin'ny filminy mihitsy dia tena asana fanamamitaka zany asana fanamamitaka zany pasteur Alvarez fa Jesosy tsy miseho ohatran'ireny intsony tamin'izy aranofo angamba mety hitovitovy tamin'ny filma iny mety hitovitovy endrika amin'ny filma iny fa amin'izao efa Andriamanitra ka raha miseho izy dia tahaka ny fisehoany amin'ny jaonina io tonga dia mamirapiratra ohatran'ny masoandro ary tsisy olona mahazaka azy raha miseho izy dia hitanao jerenao amin'izay Jehova raha iverenantsika eto amin'ity Exodus 19 ty iverina amin'ity amin'izay tsika fa tena amin'ny fomba tena faran'izay enjany no isehon'Andriamanitra teto vakeo ny paster eo amin'ny andininy fahenina amby folo andininy fahenina amby folo ary noho tamin'ny maraina ny andro fahatelo dia nisy kotrokorana sy elatra ary rahona matevina teo amin'ny tendrombohitra ary nisy feony anjomara mafy indrindra dia atorakovitra ny olona rehetra zay teo amin'ny toby dia eo amin'ny andininy faraiky amby roapolo andininy faraiky amby roapolo ary hoy Jehova tamin'ny Mosesy midina ka peperi ny olona fa ndao isisika ao amin'ny Jehova izy mba hijery ka hafatesana maro no tenenin'Andriamanitra mihitsy Mosesy eto fefery ny olona peperi ny olona laha zao ny olona aza vela isisika hijery ny tavan'i Jehova izy fa so dia isy ho dedadedaka hoe ka hijery an'Andriamanitra ka ho faty izany hoe mazava tsara ilay tenin'Andriamanitra tamin'ny Mosesy eo amin'ny Exodus 33 mivakena teo hoe tsy misy olona hita ny tavako izy izy ka ho velona satria zany endrika Andriamanitra zany no tena tsy zakan'olombelona mihitsy zany pasteur Alvarez ny fisehoana eo zany lesona iray voalohany zay tena andraisantsika ohatsika amin'izao vanim-potoana izao lay mieritreritra reny indraindray ary mahita tsika indraindray hoe niona tamin'i Jesosy aho niteny tamiko Jehova izao ny tarehiny ohatrohatran'izao ny tarehiny fa tsy possible ny ahitanao ny tarehin'Andriamanitra zany ary tsy azonao faritana ny tarehiny tsy mitovy ny hoe ahitanao ohatra ny endrikitsika zao marina fa any amin'ny Genesis toko voalohany izy dia hoe ohatra ny endrik'Andriamanitra ny endrikitsika fa hatramin'ny andro amin'ny pasteur tsy mbola tazana zany ary tsy fantatra zany pasteur Alvarez marina zany pasteur ary eo Andriamanitra tokoa dia tsy takatry ny sainy zay ny azo ambarana azy Andriamanitra tsy toa Andriamanitra lehibe ny vavaka nataon'ny Solomona ny pasteur dia zao ny vavaka nataony hoe ilo izy na ny lanitra raha tsy omby anao zany hoe Andriamanitra io zany tena goavana indrindra any amin'ny Ezekiel any moa dia misy ny io fandalovan'ny voninahitr'Andriamanitra io pasteur ary io fandalovan'ny voninahitr'Andriamanitra io dia tsy misy olombelona mahazaka an'io tahaka nazo any Jona ihany koa nazo any Ezekiel tamin'izay fotoana izay fa sady famirapiratana ny voninahitra ny mandeha zany ny kotrokorana sy ny feo ary Andriamanitra rehefa miteny dia tsy tahaka an'izany olombelona miteny zany pasteur fa tahaka ny varatra le mirefotra be reny le feony zany ohatran'ireny varatra ohatran'ireny varatra ozy izy andininy eto amin'ny Exodus 19:18 ty ary ny tendrombohitra Sinay dia nivoatsetroka avokoa satria Jehova nidina teo amboniny tao anaty afo nivoatsetroka zany hoe ty Andriamanitra ty zany pasteur dia tena manam-pahefana ary tsy toa Andriamanitra tsy toa toy puissant izy ny teny frantsay hoe tena tsy takatry ny saina mihoatra lavitra noho ny fahatakaratsika maha olombelona zany na ny toetrany
na ny heriny Satana ny pasteur tsy azo apitaina amin'Andriamanitra mihitsy mandray ohatra fotsiny ny mosoara sy ny olombelona tsy azo apitaina satria ny olombelona nanamboatra ny mosoara pasteur ka tsy azo lazaina hoe ny mosoara lasa adversaire lasa afaka ilahatra amin'ny olombelona dia tahaka an'izany Andriamanitra sy Satana tsy azo oharina amin'Andriamanitra akory Satana pasteur satria Satana dia tsy pahary fa zavatra noharian'Andriamanitra lehibe lavitra noho ny fahavalontsika zany io Andriamanitra io ambony lavitra lehibe lavitra tsy takatra ny saina pasteur tena zay mihitsy izy pasteur Alvarez tsy hitanao zay azo andrefesana ary tsy possible ny andrefesanao izany atao hoe fahalehibeazan'Andriamanitra ny zavatra hitovizany fisehorin'Andriamanitra rehetra na tamin'ny andro Mosesy na tamin'ny andro Elipa aminany na reo lola zay nahita dia zao lay Andriamanitra hoe mamirapiratra anankiray dia miaraka amina afo zany hoe tena vereniko ane Exodus 19:18 teny avakio pasteur ary ny tendrombohitra Sinay ny voatsetroka avokoa satria Jehova nidina teo amboniny tao anaty afo dia tahaka ny setroka niakatra ny setroka tahaka ny setroky ny lafory lehibe ary ny ororo mafy ny tendrombohitra Sinay rehetra dia ny ororo mafy le tendrombohitra tena goavana zany pasteur eo tendrombohitra Sinay zany tsy ohatran'ny tendrombohitra ndrefa nambojanary na anio goavana zany fa tena sehoin'Andriamanitra indray mandeha fa tena novotrovotra tanteraka mihitsy zany ny atao hoe fahalehibeazan'Andriamanitra ka anamafisatsika n'ilay resaka teo moa zany pasteur izy hoe itsika le miteny hoe nahita an' Jesosy aneona tamin'i Jesosy amin'ny tandrema raha lasainam-bavy fa sao dia mba fanahy mamitaka ireny zavatra ireny indraindray ary mampieritreritra ireny zavatra ireny indraindray zay anankiray lesona goavany zany pasteur fa ny lesona iray faharoa zay horaisitsika amin'ity tantara ity dia lay hoe fanomanana iona amin'Andriamanitra no amafisin'Andriamanitra tsara eo amin'ny andininy fahafolo hoe pasteur Alvarez ny fahafolo mivaky toy zao aroa Jehova tamin'ny Mosesy mandehana eny amin'ny olona ka manamasina azy anio sy ampito ary ampanasoan'ny fitafiana izy ary eo ka samy hiomana amin'ny andro fahatelo izy fa amin'ny andro fahatelo no hidinan' Jehova eo amason'ny olona rehetra eo atapin'ny tendrombohitra Sinay zay dia eo amin'ny andininy fa 7 andininy fa 7 dia nidina avy tao tendrombohitra Mosesy ka nakeny amin'ny olona dia nanamasina ny olona izy ka samy nanasa ny fitafiny ary izy tamin'ny olona miomana ianareo ao amin'ny andro fahatelo aza manakaiky vehivavy akory eo zany le hoe rehefa iona amin'Andriamanitra ny olona pasteur Alvarez dia tsy hoe mandendeha ho azy fotsiny fionana amin'Andriamanitra fa misy fiomanana ary ny lehibe indrindra rehefa iona amin'Andriamanitra ny kristianina na ny mpino dia tsy maintsy mitsofoka ao anatin'le hoe fanamasina tena zay pasteur ozy izy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Hebreo 12:4 manao hoe mizaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana fa izay tsy manam-pahamasinana tsy ahita ny tavan'ny tompo izay tsy manam-pahamasinana tsy ahita ny tavan'ny tompo hoy izy amin'ny Mateo 5:9 sambatra izay madio am-po fa izy no ahita an'Andriamanitra rehefa te iona amin'Andriamanitra ny olona anankiray na ny fiangonana pasteur Alvarez dia zavatra anankiray tsy azo hidivirana ary tsy azo hialana ny fanamasina tena ny fanamasina tena indrindrandrindra ho an'ny mpino marina fa eo le tenin'Andriamanitra manao hoe tsy avy antsony marina hoy Jesosy fa ny mpanota mba hibebaka marina fa mety hoe mandray ny mpanota Andriamanitra azonao amin'ny dingana voalohany tsy ndriko tsara zay pasteur Alvarez amin'ny dingana voalohany na inona fahotan'ny olona amin'ny dingana voalohany zany na inona faratsin'ny olona na inona fahalemen'ny olona dia mandray azy Andriamanitra ary fahotanao io mihitsy no ilan'Andriamanitra aminao mba hovonjena io fahotanao mihitsy ny ilan'Andriamanitra anao mba hamonjenanao io fahotan'le olona mihitsy pasteur Alvarez io fahotany mihitsy fa ho atsika zanak'Andriamanitra efa voadioan'ny rano Jesosy ianao efa mpino
fa samy hafa foana hoa pasteur ny hoe toerana misy ny mpanotra eo anatry an'Andriamanitra mpanota mila famonjena sy ny hoe efa pino ianao samy hafa reo ny mpanota mba haresy lahatra azy anatona an'Andriamanitra dia enon'Andriamanitra foana izy na dia misy fahotana ary aloha enon'Andriamanitra izy amin'iny indray mandeha iny mba hampibebaka azy azonao fa tsy hoe enon'Andriamanitra mandavataona eo na mijangajanga mandavataona miainao anaty fahotana mandavataona miainao anaty faratsiana mandavataona toy izy ianao hoe miainao foana zany Andriamanitra no misy fiatrana io fa ambolohany io ianao le mitaraina hoe tompo avonjeo teo afaka amin'ny fahotako anompo anao dia mamonjy anao Andriamanitra aminy fa ho an'ireo karazana olona pino izay tia hita foana ny hoe voninahitra Andriamanitra ianao fiainanao tianao enon'Andriamanitra vavaka foana ianao dia anisan'ny zavatra tsy maintsy takin'Andriamanitra aminao ny fahamasinana ohatran'ireo zanak'Israely eto zany inge pasteur no mahatonga antsika miteny rehefa any am-piangonana ianao rehefa andeha hivavaka ianao rehefa hiatrika an'Andriamanitra ianao dia ny fahamasinana anisan'ny iozongizin'Andriamanitra fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahita ny tompo tsy ahita ny tompo nana mako pasteur ny olona ny mahay mitsikera hitanao mo raha ohatra zao raisiko fotsiny pasteur Alvarez raisiko anankiray fotsiny eto zao ny baiboly miteny manao hoe apanasao ny fitafiny voalohany zay hoe sasao madio ny fitafina rehefa hiatrika an'Andriamanitra fitafiny ivelany io fa tsy fitafiny ivelany ihany io pasteur Alvarez fa hatramin'ny fitafina ao anatinao fitafipanahanao fitafipanahanao miara-panahanao dia mila diovina amin'ny rahany Jesosy koa azonao le izy mila kosehana amin'ny rahany Jesosy mba hahatonga anao hanana fahamasinana ihany koa fa tsy zay ihany fa baiboly zao ohatra raha miresaka tsika zao momba an'izay le hoe fanatreana an'Andriamanitra io vakitsika inge pasteur Alvarez ohatra ny Korinthiana voalohany toko faharaiky amby folo toko faharaiky amby folo mahakasika indrindrandrindra ny atao hoe fisarona ny vehivavy loha ao am-piangonana andininy faharova akio pasteur ny amin'ny lohateny dia hoe ny amin'ny tokony hisarona ny vehivavy loha ao am-piangonana ary midiranareo aho satria mahatsiaro ahy amin'ny zavatra rehetra ianareo sady mitana tsara ny fampianarana natolotra araky ny nanolorako azy taminareo ary tiako fantatrareo fa Kristy no lohan'ny lehilahy rehetra ary ny lehilahy kosa no lohan'ny vehivavy ary Andriamanitra ny lohan'ny Kristy ny lehilahy rehetra raha mivavaka na maminany ka misaron-doha dia mahafaboninahitra ny lohany fa ny vehivavy rehetra kosa raha mivavaka na maminany ka tsy misaron-doha dia mahafaboninahitra ny lohany satria toy ny voaratra izy zay jerenao tsana eto zao ny baiboly dia miresaka momba ny atao hoe fisaronan-doha ino moa na tonga n'Andriamanitra miresaka ny fisaronan-doha io izy io pasteur tsy hoe filamboatsiary azonao tsara io zany tsy hoe Andriamanitra mila voatsiary amin'ny olona eo fa resaka endrika na fahamasinana io resaka endrika na fahamasinana io zany hoe raha maniry le olona hitombo amina fahamasinana misimisy kokoa tsy ndriko tsara zay ny fahamasinana mety misy kategoriany pasteur misy sokajiny azonao ny fahamasinana mety hoe atao amin'le étape niveau 1 ianao na catégorie 1 miakatra catégorie 2 tsy haiko zay karany ihany fa misy sokajiny io zany azonao ka anisan'ny sokajy efa miditra lalindalina amin'le fahamasinana dia le hoe fisaronan-doha tsy hoe io fisaronan-doha io ihany tsy ndriko tsara zay pasteur fa anisany zao ohatra nitsindriny baiboly tsara ny andiny fadimy fa ny vehivavy rehetra kosa raha mivavaka na maminany ka tsy misaron-doha dia mahafaboninahitra ny lohany satria toy ny varatra izy rehefa mivavaka zany hoe raha mivavaka zany ny vehivavy na any am-piangonana ohatra na ao an-trano dia rariny ianao raha tokony hisaron-doha ianao azonao indrindrandrindra moa raha any am-piangonana ny tena tsindriny baiboly eto nidikan'le hoe raha mivavaka na maminany dia zao voalohany io le mivavaka efa azotsika zay fa nidikan'le hoe maminany
dia tsy voatery le hoe maminany hoe mpaminany ianao fa ny dikany hoe maminany dia mpitondra afatr'Andriamanitra ny dikany hoe mpaminany manko pasteur dia mpitondra afatr'Andriamanitra ka le mitondra afatr'Andriamanitra io zany dia mety hoe mitoro-teny ianao mitondra afatr'Andriamanitra ianao dia tokony hisariny tony vehivavy rehefa mitsofoka ao anatin'izay fitoriteny izay na rehefa mivavaka ao anatina toeram-pivavahana mampitombo kokoa ilay fahamasinana tsika zany tsy mampianatra hoe vereny amin'ny elo daholy na vereny amin'ny afoboe daholy ny vehivavy tsy misarin-dotsy zay ny resakitsika eto fa hoe mampitombo kokoa ny fahamasinany ilay olona rehefa hiatrika an'Andriamanitra izy mampitombo kokoa ny fahamasinan'ilay mpanompon'Andriamanitra ilay fisaronany vehivavy loha ohatrany koa ohatrany lehilahy didiny baiboly eto hoe lehilahy ozy izy tsy tokony hisaron-doha andiny fafito misy an'izay ny lehilahy dia tokony tsy hisaron-doha satria endrika sy voninahitr'Andriamanitra izy fa ny vehivavy kosa ny voninahitry ny lehilahy fa tsy ny vehivavy no hevian'ny lehilahy fa ny lehilahy no hevian'ny vehivavy zay dia jerenao lehilahy ozy tsy tokony hisaron-doha zany no mahatonga antsika nge mety tsara mihitsy ane le hitan'ny pasteur le hoe rehefa hivavaka ny olona ny lehilahy dia ozy ny pasteur manao hoe mangataka ny lehilahy mba hanala ny satrony mangataka amintsika menakavy hanala satroka fa hivavaka tsika dia manala satroka daholo ny lehilahy rehefa hivavaka satria manome voninahitra an'Andriamanitra ilay lehilahy rehefa manala inony manala an'le satroka azanao dia tena mety mihitsy reny hoe mivavaka ao am-piangonana ny lehilahy dia maninona manala satroka azanao ho an'le lehilahy zatra misatroka ireny satria tena fanomezam-boninahitra le manala satroka fa ny vehivavy ny ray tokony mihitsy hisatroka na misarin-doha azanao vehivavy dia satria ho azay lay endrika lay fahamasinana pasteur Alvarez zany hoe mitombo kokoa ny fahamasinan'ny olona iray tsy hoe tsy hoenon'Andriamanitra vavaka ianao raha tsy misarin-doha tsy hoe tsy handray valim-bavaka mihitsy ianao satria be da be ny fiangonana tsy misarin-doha nefa misy fotoana mandray valim-bavaka ihany fa saingy raha tianao ny tombo lalindalina kokoa amin'izay fahamasinana zay ifandray lalindalina kokoa amin'Andriamanitra dia anisan'ny taken'ny baiboly zao zay fahamasinana zay azanao zany raha miverina ary amin'ny Exodus 19 taritsika dia notakian'Andriamanitra tamin'ny Mosesy zany hoe iseho aminareo ary Mosesy eo tendrombohitra Sinay dia alefaso ny olona ho tonga eny tendrombohitra eny daholo fa aza vela hiakatra izy fa fefeo ny tendrombohitra fa tandremo izy miditra ao fa maty izy raha mahita ny voninahitra ao fa zao peperi ny olona dia zao ataovy manasa ny fitafiny izy dia raha mety ary ataovy masina ny fitafiny dia raha mety any koa aza saina mikasy behivavy mihitsy izy eo anatin'ny 3 andro zany zao fanamasina tena dolo daholo zany tamin'izany vanim-pitorona zany pasteur Alvarez hoe iaona amin'Andriamanitra ilay olona dia misy fahamasinana ka rehefa io zany anisan'ny zavatra voasoratra ao anatin'ny baiboly tanteraka mihitsy io zany pasteur hoe anisan'ny fiaonana raha tiatsika ny ahita an'Andriamanitra dia aza hoe miaona amin'Andriamanitra amin'ny fomba fahoany fotsiny aza hoe iaona amin'Andriamanitra amin'ny fomba mandehandeha ho azy fotsiny fa raha tena maniry ianao mahita an'izany Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao zany pasteur Alvarez dia mametoro hevitra andretolo reto a pasteur Alvarez manao hoe misy zavatra iomananao na ny ara-panahinao na ny ara-pitafianao izany ene no mahatonga antsika pasteur hoe rehefa mandeha mivavaka mba jereo ihany ny fitafy ranabavy jereo ihany ny fitafy ralahy manome voninahitra an'Andriamanitra ve fitafintsika io sady be da be manko amin'izao fotoana zao pasteur andeha hiditra any am-piangonana izy miaraka amina mini-jupe kely ampidera feno ale ihany ny sasany zany ho fotoam-bavaka adiny ray sasany no alehany nefa ny fotoana laniny akanjona adiny 2 sasany adiny 3 izy miakanjo fotsiny dia manamboatra volo ary izy mandany adiny 3 tsy hoe miditra ao anatina tontolona fahamasinana fa hoe izao ny zavatra eritseretany ahoana no ahitan'ny olona fa za manja indrindra dia ahoana no ahitan'ny olona mifehako fa misimisy gabarit tsara ahoana no ahitan'ny olona ny tratrako fa somary mba mitranga kely ny tratrako dia mba miseoseo kely ny tratrako ny inisy ty ny sandroko mba sy ny helika miseoseo kely mba hitan'ny olona zany lasa fanomanan'ny olona n'le fivavahana lasa ohatrany hoe any amina fijejojejona mba hitan'ny olona ka tonga ny olona ao am-piangonana ho variana hijery azy
atonga ny olona tsy hovariana hijery an'Andriamanitra fa atonga ny olona hovariana hijery ny paoziny vehivavy io hoe manja kosa zany vehivavy zany tsara kosa zany vehivavy zany metimety kosa zany zany am'izao fotoana zao no lasa fivavahan'ny olona amina endrika hoe lasa endrika fijejojonona tsy hoe fahamasinana mba ahitana an'Andriamanitra fa miomana izy mba ahitan'ny olona mipozina fa tsy hoe miomana izy mba ho masina io anaty an'Andriamanitra pasteur Alvarez zava-dehibe zay fanazavana me pasteur zay fa misy fanontaniana kely mba tiako apetraka amin'ny pasteur momban'izay hoe fanamasinana tena ao am-piangonana zay move pasteur le zavatra novakinao tamin'ny Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo niteneninao tamin'ny apôstôly vakinao navatry ny apôstôly Paoly manko izy iny ho an'ny fiangonana tany Korintiana Korito izy io ve pasteur mbola ilaina manao an'izay amin'izao vaninandro iainantsika zao ilaina ka ilain'ny fiangonana zany angeny mahatonga ny katolika ny masera amin'ny saron-doha ny masera amin'ny saron-dohany tsy hoe olona miavaka noho ny olona rehetra fa zay mihitsy ny lalànany zay mihitsy ny lalàna ao anaty baiboly mila amin'ny saron-doha ny vehivavy dia reny ataon'ny masera reny ka tsy hoe masera reny no tokony saron-doha fa tokony vehivavy rehetrarehetra ao am-piangonana satria ny olona rehetra ny hoe miara mitady an'Andriamanitra ao daholo fa tsy masera ihany dia tokony reny izy ataon'ny katolika reny ataon'ny fifoazana FJKM tanao zao fifoazana FJKM misaron-doha daholo ny vehivavy rehetrarehetra ny fiangonana rehetra io nge misaron-doha daholo ny mpiandro loteriana jerevany hoe mpiandro loteriana misaron-doha tsara azanao satria reny le endrika le fahamasinana fa le fantaniana mipetraka fotsiny de hoe maninona ny tsy fiangonana rehetra maninona ny tsy vehivavy rehetra nefa samy mitady an'Andriamanitra daholo ihany na ny fifoazana na ny mpiandry na ny masera ny olona rehetra samy mitady an'Andriamanitra ko maninona ny misy hoe ireto ihany no misaron-doha tena tokony mbola atao ao amin'ny anglikana ny anglikana rehetrarehetra misaron-doha daholo ny vehivavy rehefa mitady an'Andriamanitra ny Jesosy mamonjy misaron-doha daholo ny ara-pilazany tsara ny Jesosy mpamonjy ny Jesosy famonjena ny apokalipsy ny misaron-doha zay ny ao anaty baiboly mbola averiko ihany pasteur afaka tsy manao saron-doha ianao rehefa mivavaka kanefany a misy voninahitry'Andriamanitra kokoa misy fahamasinana kokoa ny vehivavy anankiray raha misaron-doha ka mitady an'Andriamanitra fantarina malaka pasteur amin'le fanazavana nentinao teo eny ambaro izy ianao pasteur ny fitafiana fa izy ave dia mini-zipo kely kosa mampiseho fitanjahana no entina ny am-piangonana dia hono pasteur amin'izay hoe manomana fitafiana zay anaty baiboly dia tsy maintsy anao akanjo fotsy daholo ve pasteur Andriamanitra ny tsy miteny hoe akanjo fotsy le izy tsara raha akanjo fotsy za aloha resy lahatra amin'izany raha akanjo fotsy marika mifahadiovana ny akanjo fotsy azonao kanefa tsika nge raha mampianatra an'izany pasteur Alvarez za zao raha mampianatra an'izany zavatra resantsika zany tsy mampianatra an'izany ho lalàntsika tsika tsy miteny hoe tsy maintsy ho zay tsika tsy miteny hoe tsy maintsy misaron-doha fa mbola mafisiko ihany hoe mampitombo kokoa ny fahamasinan'le olona raha misaron-doha izy dia ny atao amin'ny Timoty faharoa ny avakeo pasteur Timoty faharoa toko faharoa Timoty faharoa toko faharoa vakeo ny pasteur eo amin'ny andininy fahasivy dia ahitanao tsara ny hoe ny vehivavy moa matetika zany pasteur ny tena saropady amina resaka fitafiana Timoty faharoa toko faharoa andininy fahasivy izay aretako fahoriana hatramin'ny fahatorana Timoty voalohany toko faharoa Timoty voalohany toko faharoa Timoty voalohany toko faharoa andininy fahasivy Timoty voalohany toko faharoa andininy fahasivy mivako toy izao ary toy izany koa ny vehivavy hiravaka amin'ny fitafiana mahamendrika mba amin'ny famaotinana sy ny fahonona tena fa tsy amin'ny volo mirandrana sy ny volamena na vatsoa na fitafiana sarobidy zay ary toy izany koa ny vehivavy hiravaka amin'ny fitafiana mahamendrika hiravaka amin'ino ny fitafiana mahamendrika mba amin'ny famaotinana mba amin'ino hoe mba amin'ny famaotinana ary ny fahatelo ny fahonona tena misy karazany anankitelo zany ny critère takina azonao fipetra takina amin'ny fitafian'ny vehivavy ny vehivavy hoa saropady be dia
de misy zavatra tandremana be mihitsy zany eo anatin'ny vehivavy ao de misy zavatra anankitelo takin'ny baiboly eto ozy izy hoe toy zany koa ny vehivavy iravaka zany hoe ianao afaka miravaka fa mifitafiana mahamendrika mba amin'ny fahamotinana sy ny fahonona tena reo zavatra anankitelo reo fitafiana mahamendrika de le fanontaniana mipetraka zany rehefa mijery fitaratra ianao zany raha vehivavy de tsy maintsy mametraka zao fanontaniana zao hoe mahamendrika ave zao fitafiko zao mendrika ave zao fitafiko zao hitady an'Andriamanitra za mpanompon'Andriamanitra mendrika ave zao fitafiko zao fa rehefa resy lahatra ianao mijery fitaratra hoe tena zay no mahatonga ana miteny amin'ny olona foana hoe rehefa andeha hivavaka ianao de anontanio Jesosy anontanio fanahy masina de sady mijery fitaratra ianao no manontany an'Andriamanitra amintany fanahy masina mety hoe Jesosy zao fitafiko zao manao cyclo de minjinjikely de miseo ny fotra miakatra le anina ty de raha ozy izy Andriamanitra hoe mety de anofy azonao rehefa resy lahatra ianao manaiky tsara io tsy maintsy miteny aminao ny fanahy masina hoe mety zao fandana anaovana de anofy zay le izy hoe mahamendrika faharoa fahamotinana misy zavatra tsy maintsy anotanianao zany rehefa manao akanjo ianao na mividy akanjo montre ave izao akanjoko zao raha andeha hivavaka ianao ka mini zipoatra tiana anaovanao de anontanio Jesosy ambody fitaratra mety ve zao Jesosy ka rozy Jesosy anaovy fa montre io de anaovy azonao de ozy izy koa hoe fahonona tena zany hoe miaraka reo zavatra anankitelo reo famendrehana fahamotinana fahonona tena dikan'le mahony tena de haitsika ndika zany mahony tena zany fa hoe zany mahony tena zany tsy manao mihoatra ny tokony atao zany atao hoe fahonona tena tsy manao mihoatra ny zavatra tokony atao ka rehefa mitady an'Andriamanitra ny olona de tsy aingitsaingitra hoy amantsy anao reny hoe misaron-doha tsy aingitsaingitra le hoe manao ziplava tsy aingitsaingitra ny hoe manao robe na manao costume mba manafinafina ny fitanjahana manafinafina zay zavatra tokony ho afenina tsy aingitsaingitra reny fa lalana hitantsika fahamasinana eo anatren'Andriamanitra pasteur Alvarez am'le korterna voalohany toko faraka ambin'ny folo vakinao teo pasteur de hoe andininy fahaenina zao le vaky teny vakitsika teo hoe fa raha tsy misaron-doha vehivavy dia aoka hoetezana izy fa mamenatra vehivavy fa raha mamenatra vehivavy ny hoetezana no aratana de aoka isaron-doha izy zany hoe noho izy le lava volo zany ny antony saromany loha de ono a pasteur raha zay le izy de lehilahy zany tokony tsy isaron-doha de lehilahy lava volo ve zany tokony isaron-doha lehilahy lava volo le izy nge ohatra zao hoe raha vakitsika eo amin'ny andiliny faefatra ambin'ny folo vakeo ny de faefatra ambin'ny folo tsy mampianatra anareo va zao fomba ny zavatra rehetra zao fa raha lava volo ny lehilahy dia mafaboninahitra azy zany zay raha lava volo ny lehilahy de mafaboninahitra azy zany zany hoe manala baraka tena ny olona raha lava volo azony pasteur zay za aloha zany tsy de tena resy lahatra loatra n'le film Jésus de Nazareth reny le lava volo reny pasteur misy fotoana zany aloha ohatra tsy de tena hoe mino hoe lava volo zany Jesosy reny moa zany film reny sary fa amin'ny baiboly eto mampianatra mihitsy hoe mahafaboninahitra manala baraka ny tena ny olona lava volo lehilahy lava volo fa ny vehivavy kosa raha lava volo de voninahitra ho azy zany azonao zany ka tsy hoe tokony isaron-doha ny olona raha lava volo fa raha marina tsy tokony ho lava volo mihitsy ny lehilahy satria zay eo anaty baiboly eo manala baraka tena izy raha lava volo azonao ka zay moa ngamba ny fotoana efa miazakazaka hoe pasteur Alvarez fa nianatra itsika amin'ny rahalahy zany androany nianatsika ny atandretolo eto momba le hoe ny fomba fisehoan'Andriamanitra ny lesona anankiray ngejabe teo hoe Andriamanitra rehefa miseho tsy miseho amin'ny fomba tsotsotro zany tsy araka le indra hitantsika amin'ny film reny de sarisary reny fa tena amina fomba tsy zakan'ny olona ny fisehoan'Andriamanitra de anankiray koa moa ny resantsika teo zany pasteur Alvarez de le hoe ny fitafy ny vehivavy ny tsy ny vehivavy ihany fa ny lehilahy izay eona amin'Andriamanitra de exigen'Andriamanitra fahamasinana rehefa te eona amin'Andriamanitra ianao ka te ahita an'Andriamanitra rahalahy de misy fahamasinanao zay takian'Andriamanitra tokony iainantsika pasteur Alvarez amen zay ngamba ny azo nytenenina aloha fa andaontsika hisotra ny tompo noho ny amin'izany rehetrarehetrany mankasitraka indrindra raha io raha afaka nandray sy miaino izany fampianarana teto zany zay
na mpianatra anay ianao ny lalana tokony alesiny lalana tokony izorana ny amin'ny fahamasinana zay mihny fa ireto vahoaka zay nanaraka amin'ny fandarana teto dia nandray lesona tokoa na indray lesona ianao tsy manao antery aminay ianao tsy manao lalàna aminay hoe tsy maintsy zao na tsy maintsy zao fa ianao kosa dia mampianatra anay hoe mampitombo fahamasinanay kokoa ny fiainanay eo anatina fahamasinana fahadiovana dia mampitombo ny fiarahanay ny fifandraisanay aminao ny firaisanay aminao ny fahamasinana zay anananay hotahinao any tompo zany fandarana zany ary hotahinao reto vahoaka reto misaotra indrindra tompo amen amen zay pasteur Alvarez ny fotoanantsika teto androany efa manomana saditsika nyreto vahoaka reto ny amin'ny hoe amin'ny sabotsy faefatry ny volana aogostra ho avy izao sabotsy 4 août amin'ny 7 ora maraina tsy diso etsy amin'ny Coliseum de Madagascar ny fotoanantsika menakavy iomantsika ho amin'ny fahamasinana iomana isika ho amin'ny fahadiovana zany io amin'ny fotoana etsy amin'ny Coliseum de Madagascar io dia hiditra tanteraka tsika ao anatin'ny fahamasinan'Andriamanitra mba hitantsika amin'ny voninahitr'Andriamanitra ny loha hevitra amin'izy io moa dia ny hoe anamontsana ny tanjaky ny favalo manamontsana ny tanjaky ny favalo ka ao anatin'izay rehetrarehetra zany pasteur André Nirina Alvarez dia tena miantso anao zay ho avy eo zay hoe dinio ny fitafy miomana tsara ho amin'ny fahadiovana rehetra miomana ho amin'ny fahamasina mpiaina amina vavaka fa hitan'ny voninahitr'Andriamanitra tsika amin'io pasteur na izanaty zany a dia ny sabotsy ho avy izao mbola eto ny tenako sabotsy ho avy izao a iona eto isika menakavy ny sabotsy favalo amin'ny roapolo raha tsy diso favalo amin'ny roapolo volana jolay izy ty eto ny tenako efa elaela zay tsy teto Antananarivo pasteur fa dia iona amitsika eto Samafy ny tenako amin'ny sabotsy ho avy izao ary iona amitsika eto amin'ny Mongotia Andray Fanambojanary amin'ny 7 ora maraina tsy diso mialohany io le eny amin'ny Coliseum io zany dia efa isy fampianarana goavana oraisitsika amin'ny sabotsy ho avy izao ty mametraka mandram-pitafa pasteur Alvarez tahiny tompotopo veloma